ampifeliana marakariva riavana malalana zao tsika miona to zao ian'ny tenin'andriamanitra indray andraisantsika izany ary afantarantsika sitrapon'andriamanitra tia nomeny atsika ny am'tian'io ity ianareo zay voantso an' jesosy kristy malan'andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo ny ny fahasoavana sy ny fiadarana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen. Talata 9 janoary 2020 manjenantsika aloha hevitra hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo andeha riavana idera sy ankalazan'andriamanitra isika avia aoka isika iobo an' Jehova aoka isika no fifaliana ho amin'ny vatolampy famonjenantsika aoka keo anatreny amin'ny fiderany sika aoka no fifaliana ho azy amin'ny fihirany sika fandriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra izy eo an-tany ny fiterina lala amin'ny tany ary azy ny tenibohitra avo azy ny ranomasina fa izy nanao azy ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany amen. Fiangonana tena
ivavaka isika ry Andriamanitra ray zanaka ary fanamasinao. Andriamanitra mamaly ny soa ataon'ny olona ianao ka nilaza sanafatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray. Ka misaotra anao zahay midera sy mankalaza ary mivonahitra ny anaranao. Tompo, fona aminao zahay fa tsy tanteraka, mamindrafo aminay, mamelahany elikay. Raisinay ny finoana famindramponao, koa fenofananao masiny zahay. Raha ndreny nofinaina amin'ity an'ity indray. Minaran'i Jesosy Kristy novanay za mivavaka izany. Amen. Ravina malala nofinainao antsika amin'ity an'ity dia hitanao any amin'ny boky Mpitoroteny. Toko faha 1:10 manomboka 1:20 ka hatramin'ny 19. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Asipazany ambony rano ny haninao, fa ho hitanao ihany izy rehefa ela. Samy eo anjara ny fito ary na dia ny valo aza, fa tsy fantatrao izay fahorianany zo aty ambonin'ny tany. Raha feno ranorana ny rahona dia alatsany amin'ny tany zany, ary na mienjera mianatsimo na mianavaratra ny azo dia eo amin'izay enjerany ihany no andriny. Izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy, ary izay manahy ny rahona tsy hijinja. Toy ny tsy ahafantaranao ny amin'ny alehan'ny rivotra na ny amin'ny fitombon'ny taolana ao kibon'izay manananaka, dia toy izany ny tsy ahafantaranao ny asan'Andriamanitra, mpanao ny zavatra rehetra. Amin'ny maraina dia afafazo ho vonao, ary amin'ny hariva dia aza tsahatra ny tananao, fa tsy fantatrao izay hovanina na ny teo aloha na ny teo aoriana, na angamba samy hovanina avokoa izy rototana. Mamy tokoa ny mazava ary mahafinaritra ny maso ny mijery ny masoandro, fa na dia ela velona aza ny olona dia aoko ho faly amin'ny andro ny rehetra izy, ka tsy ary ny andro maizina fa ho mary reny izay rehetra ho avy dia zava-poana. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Nofinainao antsika anio ka renentsika teo. Mpitoroteny toko faha 1:10 ka hatramin'ny 19. Boky Mpitoroteny izay manana endrika obolana mifonoanatra. Zany ry havana misy nofinaina antsika anio. Inona ny lesona omeny antsika anio? Fa mahefa zavatra etra ny tompo. Mamaly ny soa ataon'ny olona izy. Zany ry havana, mamaly ny soa ataon'ny olona izy. Asipazany ambony rano ny haninao, fa ho hitanao ihany izy rehefa ela. Ny 1:20. Azo raisina ho fitaomana ny olona mba ahay manome sy ho malala tanana zany, ka ny fanomezana na ny fanampiana ny hafa dia tokony atao amin'ny fanahin'ny fahafoizana tanteraka, tahaka ny manipy mofy eny ambony rano.
mety tsy hivala amintsika eo nieo ny soa atao amin'ny hafa ary tsy voatero izay olona anaovantsika asa soa no ahavaly fitehantsika fa ny tompo mamaly zany amin'ny fomba tsy takatry ny saina indray androany. Ny finoana amin'ny famonjena vitan'i Jesosy Kristy dia mitarika antsika hazoty asa sy hampitomo ho famezam-pahasoavana ananantsika ho fanasoavana ny mpiarabelona antsika. Ny andiny faharoa, Andriamanitra dia tsy manadino ary mame valim-pitia ho an'izay manao soa. Mahefa ny zavatra rehetra ny tompo ka noho izany matokia azy, matokia an'Andriamanitra. Ny kristianina ravina dia olon'ny finoana ka na dia misy aza ny zavatra mampanahy matahotra dia miroso hatrany amin'ny fahatokiana. Fa izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy ary izay manany rahona tsy hijinja. Betsaka ravana ny zavatra tsy takatry ny saina momba ny asan'Andriamanitra sy ny fiahiantsika olombelona sy ny zavaboary manontolo. Isika mamafy fa izy mampitombo sy mahavanona izany ho tonga vokatry ny tsinjana. Raha mino isika fa mahefa ny zavatra rehetra ny tompo, inona moa no tokony hampanahy antsika? Matokia azy, ifalisisao izay rehetra aseho anao isan'andro. Azony maneho voninahitr'Andriamanitra fa avy aminy avokoa izany rehetra izany. Sainy izany ry havana, raiso teo an'Andriamanitra eva voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, saotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza fa mamaly soa ataon'ny olona Andriamanitra koa matokia azy. Tompo, vavaka aminao izay ao amin'ny firenenay, ny amfanarena ifoton'ny firenena izao. Tompo, tanterao izay mahasoa anay koa roana aminarao Jesosy Kristy ny asa maizina rehetra izay mitoetra amin'ny firenenay. Mivavaka aminao izay, nanasanareo marary, hitahinareo asa fitsaboana, ampinoanareo manamanjo, vonjeo manitra sy marefo sy sahirana, ary toanareo zokiolona. Tsinjovy any am-pigadrana. Tompo, tao io ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra ny fianarana. Dia merova anay. Mivavaka ay dia tao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Izay nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meroka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisan'ny finoana ny izodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. I Jesosy Kristy tompontsika sy Andriamanitra raintsika, izay efa tiantsika ka ome antsika fampirona marak'izay sy fanantenana tsara ny fahasoavana, no ampiona ny fonareo sy ampahelinareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra hatramin'izao ndraiky ho mandrakizay. Amen. Dia an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.